Zao fotsiny. Zao? Zao. Zao ny paosiko. Manina ny zary zao. Zao? Dia ahoana ity olona ity? Zao ny tonja raglika. Zao? Zao sakafo. Jus. Maraina. Atsimo flan. Yes, Zoky. Asiako croquette de poulet io. Oh, efa lavo le vola fa taraiky be. Lavo le vola? Aloavy le vola ahoana e? Ohatry. Andao tsy hainareo ny mandoa vola. Aty aminay e. Ohatry inona le anay? Ah, tsy akanjo 5000 aho. Alavo le vola aloha. Ndao mihitsy aloha. Tsy azoko mihitsy nareo a. Fa maninona e? Inona nareo tsy mody mitapy aminay tsy alohanareo zany le volanao? Fa vola inona ny aloha? Io ve mitapy? Eo alao. Tiana tsy andoavan-dry an'le vola? Anareo no te andao hisakafo? Fa za nga raha miteny hoe andao hisakafo dia tsy maintsy hoe zany no miantoka ny. Tsy haiko za fa ny any matoa ny olona mi-invité dia izy zany no miantoka. Sady nareo be commande be nefa kay nareo olona tsy manam-bola koa raha. Inona moa zany ndray ny miantoka an'le vola nefa nareo no miteny andao hisakafo? Za ve nitondra na ny ariary ary? Ah dia tsy haiko io 2000 vola ty am-paosy io io. Lavo le volanao nandeha hody ary rehefa ty andeha ataoko frais ty rehefa tsisy any aminareo dia izay fanarahana. Fa inona ny andoavako an'le izy eo zany? Zay zany tsy haiko aloha fa ndana aloha za manasa vilia. Teo be commande eto hoe tsy manam-bola koa. Aloavy any rangah fa anareo aza manao an'izany fa zany mba noana dia mba mitarika an-dry misakafo fa zany tsy midika mihitsy hoe zany ny antoko e. Inona zany no teneniko amin'le olona ato? Dia tsy haiko fa zay fa lasa. Nareo rangah aza manao an'izany e! Aiza e! Fa ho alohako amin'inona zany le volan'olona e? Za koa andeha ka.